anareo anio ilay tantaran-dRaimiaina mitondra ny lohateny hoe. Dahalo niova fo. Dahalo niova fo. Nosoratan'i Rakotomalala Jean Jocelyn. Ireto avy no hamelona ny tantara. Nasandratra Jérôme, Eric Rovaniaina, Jackie Randriamanantena, Océa, Rado Arsène, Jocelyn. Miaraka amin'i Céline ary i Nekena. Nandray feo. Jocelyn. Manatontosa. Nasandratra Jérôme. Mandrindra Ratikivita. Océa. Dahalo niova fo. Dahalo niova fo. Hay njy, dia ahoana ny fandehany zalahy? Dia ahoana e, inona ny paika? Tena ohatran'ny misy mpamadika ny iray aminareo e. Mba kôzy any izany. Fa ahoana ary no nahatonga an'ireny tena polisy tonga teto an-tanàna ireny? Tadidio anefa ry leirony fa tsika ange tsisy afa-miala amin'io afera io raha tratra eo e! Zao rasta no tena marina. Za niantso an'ireny polisy teo ireny. Za rangah ohatran'ny tsy namanareo intsony amin'ity afera ity ka. Noho izany dia aleoko miala ato anatin'ny ekipa e. Dray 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 dray. To dia tsy mety zany Randriana a! Tsy afaka miala eto zany ianao. Tadidio ny fanekentsika Randriana fa inona ary ity? Safidy roa ihany no omeko anao dia izao. An, ahoana? Raha miala eto ianao a, dia izao no tadidio, na maty ny vadinao a, dia afoizo izy, na ianao a, velona, dia miaraka eto tsika e. Ahoana ny hevitrao? Hevitrao no andrasako. Eh, dia tsy manan-tsafidy intsony izany za? Raha hiala ato aho dia ho faty, dia tsy hahita ny vady aman-janako intsony ve izany aho? Dia nefa ny hera hijanona ato dia hiaina amin'ny tahotra foana e! Raha izany rangahy dia aleoko mijanona ato ihany aloha mandra-paha. Tsy mahita valy sady nga ianao izany e? Angaha moa tsy hoe, angaha moa tsy efa fantatrao ihany fa hoe mbola eo ambany fahefako ianao e? He! Antsoy daholo ny ekipa dia zao. Ampiomany. An! Ty misy taratasy dia vakio eo amason'ny lerony. Ao ô! Zao ary ny resahanao anazy. Misy mission ty hoe ilaina vita androany. An! Ze handeha ho any an, dia ta miaraka amin'ny jeneraly. An! Za hanatitra an'ity gâteau ty any amin'ny rasefo aloha. Andaminako ny toe-draharaha rehetra rehetra. Zay a! Matoky anao Randriana. Ok ary e! Voaray ty lehibe a! Mahazo matoky anao fa zoena dia andeha ho any Rasta a! Na izany na tsy izany rangaha aloha jerena izay voasoratra ato anaty taratasy ity izay vao miantso ny ekipa a! Aiza ve rangaha ka banky mihitsy no tafihana anio alina? Ah! Dia ahoana ity? Aleo rangaha aloha miantso ny vady aman-janako dia avy eo miantso ny ekipa ary avy eo ah. Allô? Allô? Mirana ve io? Eny re a, za ihany ty e. Fa ahoana ihany le resako taminao iny ry Ndrina? Zao akia malala a. Tsy afa-manoatra akia za. Tsy afaka manaraka an'le teninao iny zany satria mbola eo ambany fahefan'ny lehibe. Eny fa na dia tiako tahaka ny inona aza ny eo anilanao. Hum, eny ary. Zay zany ny teninao farany an. Dia zao no tadidio, fa zay telo mianaka tsy afaky ny hiaritra an'izany eo. Tiavo tsara ny lehibe anao fa izy izany no efa tianao. Ary aza manantena ny hahita anay intsony ianao. Veloma ianao dia aza miantso any intsony koa. Allô? Allô? Tssss! Tena notapahany marina le appel. Tssss! Tena tezitra be koa izy ny tena marina e. Tssss! Aleo rangaha zany ho any fa rehefa mitony ve ny alahelony tsy ho hita eo ihany e. Fa aiza ihany koa ary rangaha rasta no mbola tsy tonga? Lety, tena mahasosotra mihitsy izany ataon'i Lery izany e. Aleo rangaha tonga dia antsoina mihitsy fa amin'izao mba tsy misy olona ato amin'ny birao ato e. Mety mihitsy izay ka. Fa iza koa aza angaha zany ohatran'ny miantsoantso zany le? Aleo aloha jerena ka. Ah! Tena ra-jeneraly ity fa aleo raisina. Allô? Aiza nareo rasta zao ah? Tena tsisy olona mihitsy ange ato e! Tena efa an-dalantsika jeneraly a! A! Tena ohatran'ny somary misy ambotaka kely zay rangaha ty fa courage ianao a! Zao e! Aza matahotra ianao fa efa entiko aty koa nge le gâteau anao e! Zay fa avy eo a! Ok rasta! Zay zany e! Fa mba inona koa ary zany gâteau omen'i lery anah zany? Sao dia, sao dia vola zany lazain'i lery zany? Oay! Ary iza koa ary zany mandondona tampoka zany e? Zay sahady ve dia tonga aty? Tena tsy mahasosotra mihitsy. Mandrosoa ô! Manaja mon général. Manaja ry se a! Ary toa daitra be nge ianao zany e! Fa ahoana? Miala tsiny aloha fa manelingelina fa saika hanontany fotsiny aho hoe ahoana ny programa rahariva? Tsy misy inona ry se fa taitra kely fotsiny za! Zao ry se a! Ny programa rahariva tsisy miova zany fa ohatran'ny mahazatra ihany e! Fa ty fotsiny no nampiana. Ianao tsara mino ve se e? Zay izany e! Dia samy mamonjy ny poste ohatran'ny mahazatra ihany. Hein! Mba jereo tsara ireny élément-ntsika rehetra ireny e! Mazava izay mon général a! Fa saika adino kely. Ahoana ny momba ny fitaovana hoentintsika amin'io rahariva io? Soa ihany se fa nanontany an! Ny fitaovana rehetra dia hoentina daholo fa saingy izao an! Samy asiana bala daholo. Dia izao, mizara roa ny ekipa. Izay, azo ase tsara? Ie. Izay ara fa mahazo mandeha se sady misy vahiny koa za e. Voaray mon général, mahazo mandeha zany an. Mandroso tompoko ô. Ohatry! Kay ve rasta ihany e? Fa maninona koa ary nareo no mandondona fa tsy tonga dia miditra e? Ka inona hono izato vaovao nentinareo rasta? Sady ohatran'ny tena mavesatra entana izany ange nareo e! Na dia ho aza jeneraly mba mailomailo ihany a! Hainao fa tsy dia milamina anie ny tanàna amin'izao e! A! Marina izany e! Tena marina izany dia izao jeneraly e! Hum! Mitondra vaovao matsiro be izany za e! Inona izany? Ty e, ty ny sakosy ty jereo. Ao koa le gateau nampanantenaiko anao iny. Fa inona ity rasta? Izany ary dia tonio tsara aloha ny fo mialohan'ny hanokafana ny tena azy e! Hum, ao hoe jereko tsara izy teo. Fa inona ity rasta? Sao dia sanatria lohan'olona no omenao anah aty ka? Nefa na zany aza, aleo reo angaha sokafana mihitsy a! Oadray! Reto vola be da be reto ve anah daholo e? Ô rasta! Ahoana? Anah daholo ve reto? Inona indray izany no misy eo manaraka e? Hum. Tena ohatran'ny mahery feo hafahafa za zany a. Aleo hoe henoina eto amin'ity varavarana ity. Sady ohatran'ny tena faly be jeneraly zany e. Vola daholo izany nentin'ilay tovolahy tamin'ny sakaosy teo. Mazava izany. Tena tsy hita an-dRazeneraly izay asiana ny tenany le aza. Tratrako indray ianao Jeneraly tamin'ity indray mitoraka ity a! Jeneraly a! Jeneraly oa! Ahoana ry ise a? Mipetraha ianao aloha dia ity vakio ity misy eo Raharivo ity e! Inona koa ary ity manaitaitra ity lehibe? Aiza hoe jereko? Kay, kay, kay. Tena mission ngeza tokoa izany an! Aza matahotra se fa tsy misy atahorana io rangaha. Sady tsika koa ange efa mahay e! Inona indray moa izany nandrasana eto fa toa dia matoky anao izany izay Rahariva e! A! Zay Jeneraly fa dia mankasitraka mialoha. Zay e! Tena miara-miasa amin'ny jiolahy zany Jeneraly a! Hum, ok. Aleo hiala amin'izay dia hanomana plan fa tena tsy mahazo mipetrapetraka amin'izao fotsiny e. Sady efa za miala an'izany rasta fa aleo aho handeha. Omen-dalana se rasta. De mba jerijereo ihany ny finday an'se fa hisy toromarika omeko an'se rehefa avy eo a. Fa enao aloha tena dadany a. Hitako amin'ilay toromarika voasoratra ato amin'ity taratasy ity. Aiza koa général e? Hitako. Aa, mazotoa aloha ianao fa aleo zahay hiala e. Ok rasta. Zay zany. Ya. Tena tezitra mafy mihitsy Mirana teo iny fa notapahana avy hatrany ilay finday a! Eny e, tsy omeko tsiny aloha izy e! Za koa moa ity tafiditra tanteraka amin'ity asa ratsy tiako. Ssy! Aleo rangahy za no any fa aleo antsoina amin'izay zalahy a! Fa iza koa ary ity olona miantso ity izany? Tsy. Allô, zao lesy ry bainina a! Tongava nareo aty fa misy mission anio alina. Ok zoky Ndrina a! Zao ihany zay dia tonga any e! Ary andraso aloha hitady fiara vetivety e! Iny zalahy misy taxi a! To dia sakano. Taxi! Eh! Taxi! Ahoana izay ry se? Ohatran'ny maimaika ny fijeriko anareo izany a! Tena maika mihitsy zoky a! Aterina aiza nareo? Aterain'i Besarety any angaha izay a! Dia omenao tsiny nareo mitondra anay e! Tonga izany dia ohatran'ny tonga dia 300 seka fotsiny dia efa milamina io e! Sa ahoana? Ok izany e! Dia mba somary malakilaky kely angaha zoky fa misy zavatra hendrianay vetivety e! Voaray izany ry bandy akama a! Fa le sigara aloha ohatry ny tonga dia ajanony aloha fa ohatry ny tsy mahazaka setroka tsika a! Zay. Fa aiza ihany koa ary iny le ty e! Aleo angaha antsoina? Allô! Aiza ihany lesany le ty e! Maika ange hoa tsika e! Efa akaiky izay zoky Ndrina a! Inona ary ity mikorapaka be ity? Tapoho any amin'izay e! Eo izay sôfera ajanona dia ity ny volanao e! Izay dia mandra-pihaona e! Misaotra betsaka ry zalahy a! Zay. Ary izy izany lehibe an'ny dahalo eto amin'ny tanàna raha azoko tsara. Bon, mila manomana tetika amin'izay aho fa atoandro ny andro an. Ary aleo aloha atao tsiambaratelo ho ahy irery ihany ity zavatra ity fa tena ohatran'ny henjana. Sady andeha hividy fitaovana ilaina amin'izany koa aloha ka. Ah, avy efa tonga daholo kay ny ekipa a. Ah, mahafinaritra izao e. Ah, tena mety izao. Fa zao zany nampitsoko anareo e. Hoe ahoana izay? Misy an'ity mission ity rahariva a. Hmm? Dia mila anareo zany ny tenanay e. Afaka be tsika fa io affaire io vita e. Kôzy ve? Hein, sady mividy koa efa ho avy. Tsika koa mila vola sa ahoana e? Marina izany. Fa le mission omenareo aloha rasta tena goavam be mihitsy a! Eny e! Vitantsika io e! Fa zao rasta, le fitaovanao ange ohatrany tsy ampy e! Ets! Tena hitako falifaly daholo zany soldat zany a! Tena marina zany fa tsy ampy reo e! An! Saingy tsika ange zalahy miara-miasa amin'ny manam-pahefana e! Inona ary tsy natahorana, hevitra efa maty paika daholo io zalahy zany e! An! Misy ho vitany antsika tsisy atahoranareo io e! Tsara kosa izany Rasta a! Tsara kosa izany. Vonona ny hamita mission saika terena ity Rasta. Mahafinaritra e! Hey! Tena tsy misy eritreretina mihitsy ry zalahy reto ka! Marina e! Za zao hoa ny vady aman-janako no mavaky ny lohako. Hum! Mino aho fa tena mitaintaina be ny amiko angamba ry zareo any zao. Za aty tsy hay na ho faty na ho velona. Fa ranjiny zany koa ange ohatrany tsy ahenoana feo mihitsy e. Fa ahoana misy tsy mety angaha zokin'i Ndrina? Hum, inona moa no teneniko eo e? Efa henonareo tsara daholo zany zay kôdy zay e. De zao, Hum? afaka manala azy kely aloha lisany. Zay aloha ry zalahy fa de hiala ah. Marina izany Rasta! Sira. Aleo aloha za zalahy andefa kely sms ho an'i Rajeneraly a. De zao. Eo tsika mahita ny tohiny. Ary mba mangina daholo rangaha fa inona ary ty ohatran'ny zazakely ty? Mangina aza lafatsy. Ndry. Fa mba iza koa ary zany mandefa message aty amiko zany e? Aleo rangaha tonga de jerena avy hatrany aloha a! Rasta ty. Aleo hoe vakina a! Bonsoir mon général, efa nalefanao amin'ny MP ao ve le toromarika fanampiny e? Hay ve izany e! Andraso rangaha valiako avy hatrany ah! Eny ry se ah! Efa ao e! Ary mba malaky kosa izy izany ah! Tena efa nalefany ao ry zareo ah! Afaka miroso amin'ny fivoriantsika ah! Aleo aloha za hamaly kely an'ity vetivety e! Aha! Zay nge dia vita e! Tonga sahady ny valin-kafatry Rasta a! Hum! Inona hoe izany lazainy izany? Ok mon général, milamina izany an! Hay! Ok izany e! Vita ve Rasta? Toa laozanareo midoroka fotsiny e! Ny fotoana ange hoa ka mandeha ihany e! Tonga rangahy dia ampitomboy ny fivoriana raha vita saona ry zalahy! Marina izany zoky Ndrina a! Vita iny Randriana ka henoy tsara a! Ah, alefaso fa meo zay e! Ao avia miheno daholo ny rehetra henoy tsara ity feo ity. Ah. Eh, efa henonareo izay a! Dia aoka kosa ry zalahy mba samy ho matotra tsara amin'ity afera ity a! Izany ry zareo a! Efa henonareo daholo ny tokony hataonareo a! Ka zao, samy mitana ny anjara asany tsirairay. Zay! Oay, saika adinoko. Fa mbola misy inona indray? Tsy zavatra tokony mampanahy anareo fa miaraka amin'ny jeneralintsika e! Zay dia mahazo mi-partage kely aloha fa tsy. Zay zany de misaotra ry izy roa lehibe a. Tena henjana be fa saika tsy nahita an'le fitaovana mihitsy ah. Fa zany aloha eo ihany fa ahoana indray zany ny tetika atao amin'ireto fitaovana ireto? Humm! Hitako ny hevitra. Apetrako ao amin'ny birao an'i Jeneraly ity camera ity an. Dia ataoko tsy hitany mihitsy ny toerana asiako azy amin'izay mba afaka mijery an'izay fihetsiny rehetra ato aho. Raso fa izay mihitsy no ataoko. Tena variana tato fotsiny rangako. Tssy! Hum! Aleo aloha rangahy hivoaka kely any hitady sakafo a! Ha! Sady sefo Rija koa nge efa io tonga io e! Tsy antsoiko vetivety fotsiny io rangahy dia lasa a! Sefo Rija! Avia vetivety nge se e! Manaja mon général, inona no azoko atao anao zay? Tsy izany ry se fa hivoaka kely any ivelany any aho hitady sakafo ka mba jerijereo kely aloha ny biraoko ao e, sao dia misy olona miditra manko ao. Dia izao a, asaivo endrasana eo za. Tena nahomba ny tetika marina. Araraotiko amin'izao izy andeha hivoaka izao mihitsy ny fikasana rehetra. Ary toa tsy mamaly ahy ianao fa toa variana be fotsiny eo e! An? Ah! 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 Azafady mon général fa hay kay ato amin'ity biraonao ity mbola misy an'ireto sarintsika ireto e! Ah! Ok mon général a! Mahazo mandeha ianao. Eny ry se a! Mba asaivo miandry eo izay olona tonga eo a! Fa raha le rasta be iny no tonga eo a, dia ampidiro avy hatrany izy. Voaray mon général. Ary aleo araraotiko amin'izao eo tsy maha eo azy izao mihitsy ny hametahako an'ity caméra ty. Sady milay be koa aloha le kesika e. Hum, io koa fa adinon'ny jeneraly ato amin'ny biraony ato ny findainy. Hitako ny hevitra, aleo fa apetako amin'ity ty GPS ty. Milay kosa izany a! Aleo aloha za mba merina hiantso an'i Mirana fa tena malahelo mafy azy mihitsy aho zany. Mino aho fa efa afaka zay ny alahelony. Sady za zany tena malahelo azy mihitsy ka. Allô? Allô? Ndrina? Malala? Ie. Ça va tsara ve nareo ao? Ça va be mihitsy lesy a. Za zao efa tena nalahelo be mihitsy hoe tsy ho raisin-dry indray ny apelako. Hum. Ary elah aloha ahoana e? Ça va ve? Ie, tena ça va tsara mihitsy. Miala tsiny tamin'le enao niantso iny aloha fa tena tezitra loatra aho e! Salama tsara daholo ny ankizy ato e! Tsy akia mahalala. Faly be za maheno ny feon-dry. Tena tsara nge ty vadiko ty e! Tsisy tsininao re reny fa fomba mpivady koa nge miady ohatran'ireny e! Hum. Dia tsy tezitra amiko izany elah a! Eny ho'a. Oviana amin'izay ary ny mody e? Dia inona mba entinao anay telomianaka? Sady izay koa anefa malahelo be anao e! Rahampitso akia izany mody a! Satria rahariva ange le mission e! Sady vao tsy ampy ny iray andro koa ve akia dia malahelo sahady. Tiako ange ty vadiko ty e! Love be amin-dry mihitsy ange hoa za e! Zany e! Za koa anie tena love be aminao e! Eh marina moa anio hariva le mission e! Matokisa lesy fa ho entiko am-bavaka elah! Dia rehefa vita io dia tsy manao an'io asa io tsony an! Zay dia hendry tsara ny malalako an! Zay fa mitomany ihany koa Tojo kely dia handray anazy aho aloha an! Bisous! Mouah! Ok ary e! Mangina lesy Tojo kely fa aza mampijaly an'i Neny a! Mazotoa ny vadiko dia bisous be ihany koa! Mouah! Soa ihany aloha fa vita ny zavatra rehetra e! Sady efa iny tany iny koa jeneraly. Misaotra an'se. Fa zao aloha e! Eo ihany aloha se fa misy zavatra anontaniako an'se izay hoa e! Tena mety vatany angamba nahita an'le camera nefa tokony tsy ho hita mihitsy io raha tsy mijery elaela mihitsy izy. Nezy koa nefa anie no nataoko an'ireny camera ampoule ireny e! Sady nataoko mitovy tsara amin'le ato am-piasana mihitsy. Ato amin'ny birao moa izany e! Aleo rangahy aloha mody ekena e! Mon général! Zao ry se a! Mety hody aloha kely za androany an! Ka dia mba hidio kely rangaha ny birao ka! Voaray mon général! Fa nga tsy dia zava no hody aloha e? Ah, tsy izany ry se fa misy zavatra ataoko kely izay anio ah! Dia izany ny antony hodiako aloha ka! Ay! Mety hanomana lera hariva angamba ny antony hodiany aloha ka! Ok mon général! Eny ry se a! Mahazo mandeha amin'izay se fa za aloha mbola hiantso kely an'izay namako izay rangaha. Tsy amboadidy aho mon général. Mankasitraka amin'ny fahendren'i se za rangaha. Zay e! Aleo amin'izay rangaha za hiantso an'i Rasta fa lasa iny sefo Rija a! Fa iza koa aza miantso anazy any e? Njaso hoe jerena? Ah, tena général ity. Manaja anao moa général. Fa misy inona e? Ah, ka! Tsy misy vaovao ah! Fa miresaka amin zareo ato fotsiny aho hoe eny amin'ny manodidididina eny hono leroa no rariva e! Voaray moa ny général fa misaotra nampiomana. Ok Rasta, zay fa antsoy ihany za raha vao misy zavatra hafahafa e. Ok ary e. Tena mamitaka marina vola a! Tsy mampino hoe jeneraly nahavita madika ny tanindrazana. Aleo aloha imezana fotsiny ihany ity fiainana ity ka. Soa ihany koa aloha za fa nividy an'ireto fitaovana ireto e. Raha tsy za angamba dia tena tsisy araka mihitsy izay fika maso tany. Ary aleo amin'izay aloha hanomana an'ireto zavatra ireto fa tena atoandro koa ny andro ka. Soa zalahy! Ahoana izay? Henoy tsara amin'izay fa omeko an'i Lisany ny toromarika. Sa sasany moa efa ao anatin'iny taratasy iny ihany. Dia izao, miomàna tsika fa eny amin'ny baka no tafiditsika androany. Ka ny ekipan'ilay sefo kely any amin'ny jeneraly no miasa anio hariva. Voaray izany lehibe. Sady efa vonona tsara daholo koa nge ireo ekipako rehetra ireo e. Samy zanaky ny alina koa ny aty ka tsy matoa tsy mifampitifitra e. Milay zany zalahy. Fa zao a. Le saron-tava aiza adino. Za koa manko hiaraka aminareo anio. Azafady Rasta raha manapaka ny teninao aloha za. Tsy tokony hiaraka aminay anie ianao fa mbola maratra be ny tena marina e. Ny ratranao koa mbola tsy maina tsara. Sady aza mihetsiketsika moa ianao e. Ie, marina izany e. Za nefa tsy maintsy mandeha. Eny ary e, izay fantatrao fa mety ary atao e. Za koa moa tena mbola reraka be nefa tsy maintsy mandeha zany anio ko. Tena marina izany Rasta, miaraka aminareo lehibe mamita an'io mission io. Sady raha tsy tonga koa nge nareo tamin'iny mission alina iny dia efa vita izay e. Fa ny tena mety a, miaraka aminay ihany nareo amin'io alina io. Hitanao zany Zandrina fa faly zareo. Omeo azy ihany aloha ilay formation e. Dia izao. Aiza adinonao koa Randrina ny manome formation an'ireo ekipanao roalahy ireo. Efa kay kely sady efa tongotra ny andro e. Zay fa mahazo ny barakay nareo. Ok ary e. Vita eny izay aloha ny zavatra rehetra a. Aleo amin'izay aloha hanome formation an'ireto ekipako rehetra ireto fa tsy. Ary andraso fa tonga vetivety ry zareo. Ô ry zalahy! Chef! Avy daholo nareo aloha aty. Zao a, apetrako nareo. Ny andro ity efa mihariva a. Fa reto daholo ny fitaovana miasa anio alina. Reto raiso e! Dia zao a, miova kely fotsiny ny programantsika sefo rehetra. Za mitondra ny ekipany a, dia mizara telo. Dia reto basy reto a, efa samy misy bala daholo. Mety gaga angamba ny stagiaire a, fa tsy maninona izany e. Tsika rehetra koa efa samy afaka mitifitra daholo anio alina raha ohatra hoe mahita zavatra hafahafa e. Zay a! Fa zao fotsiny, tandremo sao fantatr'ingahy jeneraly hoe misy bala reto basin'ny stagiaire reto a! Zay ny hafatra apetrako fa mahazo mandeha daholo amin'izay. Vita ity rasta ary efa maina dinga zany ratranao zany e! Fa le betadine io mety tsy ampy tsony a! Misaotra Randriana a! Fa hono a! Fa antsika ve zany manao an'ireto fanamiana nomen'ny jeneraly ireto sa ahoana e? Aa! Andraso mihitsy izy aloha antsoina ka tsy. Allo jeneraly, ahoana ireto fanamiana nomenao anah ireto ho entina sa ajanona? Allo Rasta! Soa ihany se fa niantso a! Zao, ajanony daholo ireny! Ato efa misy hafa omeko anareo mirahalahy e! Za efa rehefa tonga any aho dia ameko anareo ireo e! Ataovy maharitra tsara jeneraly a! Eny e, maharitra tsara zany fa nao koa e! Zay fa avy eo za any e! Any mihaona. Tena henoko daholo ny appel an'i Rasta sy Jeneraly a! Tena mety mihitsy rangahy ny fitandravana iny GPS iny e! Fa ny zavatra mahagaga anah fotsiny dia hoe fa maninona ary no nomen'i Jeneraly fanamiana mitovy amin'ny fanamianay le Rajoelina sy le Rasta? Hum! Ay! Zay vao azoko. Amin'izay zany fantatr'ireo stagiaires ireo hoe olon-jatony ry zareo ireo a! Fa ohatran'ny hoe namanay ihany. Ketrika ry zalahy ka! Fa za koa mbola miketrika aminazy. Henonareo tsara ny cause-n'ny général teo a! Noho izany dia ny fitaovana rehetra izay afaka hoentina no hoentina, dia ny masque rehetra ihany koa aza adino. Voaray Ranjina a! Mazava tsara e! Dia ataovy veloma izany zalahy ny vadintsika rehetra amin'io a! Fa ahoana ny itenenanao an'izany hoe veloma izany e? Nga ianao efa ho faty sahady? Nareo zany nge taraiky be mihitsy Ranjina e! Fa ahoana e? Hisy raitra be toa ve rangahy dia tsy hisalasalanareo? Tadidio a! Na ianao maty amin'io alina io na avotra soamatsara e! Tena marina izany ka! Nefa anie tsika miaraka amin'ny Général sy Rasta amin'io e! Ianao angaha mino Ranjina fa hahavita be Rasta amin'io ora hariva io? Jereo ary izy ity efa tena reraka be mihitsy. Raha mahakasika an'i Général indray a! Dia aza matoky loatra an'iny ianao. Fa ny azoko atao Randriana dia mivavaka alohan'ny hialana eto amin'ity e. Tsoriko aminao Randriana fa raha tsy hoe mila vola rahariva tsy nanao an'ity asa ity. Rehefa vita ity asa ity dia hiala amin'ity toby ity aho e. Na za koa aza ange mba mitovy aminao ihany fa ny anah indray. Ahoana izay? Tsy marary ny vadiko fa tsy misy vola e. Efa dimy taona izay nidirako tato fa za koa ary ange mieritreritra hiala ato e. Izany ve? Ie. Za hiala ato koa e. Soldat fisaka ialahy no ikoziako an'izany e. Zay fa sao hiany lavitra eo izany resakitsika izany e. Tena marina izany zandry e. Sao dia henonao marina izany fa ajanony ihany ka. Fa ny koziko amin'lah fotsiny dia hoe matokisa e. Dia mba samy ho velona tsara fotsiny tsika anio alina. Sirasira zokinjina a. Zao soldat, tena mahafaly ny tenako ny zavatra nisy androany e. Ny antony dia zao, tsy nisy maty fo aman'aintsika. Henjakenjana ihany manko le mission nataontsika farany teo iny. Iriko rangaha ny hitohizan'ny fiarahantsika. Marina izany. A! Izao. Afaka manalanala kely nareo an. Tsisy bedy izany. Mbola misy mission ankiray ho ataontsika mantsy. Kôzy. Zay. Izao Randriana. Ndana maka revy ho an'ireo bandy ireo. Inona ary le revy alainy e? Zotra e! Anontanio izay revireven'ny soldat. Fa ny anah fotsiny efa hainao ihany e! Ataovy an'le ray satroka dia milamina. Inona ry zalahy ny revy alaina ho an'laisany e? Ataovy ohatran'le mahazatra henjy angaha dia efa vita. Inona ary leroa fa maika ange za? Ary aza miaraka miteny daholo rangaha nareo fa tsy zavatra ho raisina mihitsy fa tsy. Tonga rangaha Ranjina dia ataovy soavaly dia milamina. Sady lany foana ange rehefa tonga eo. Zay cosine lehibe anareo zay zany no entiko a! An! Milamina? Omeo vola ry rasta. To dia maka ao zandry e! Ataovy mitovy daholo zany reviko inona indray moa? Dia aza mitondra an'le satroko koa anao fa ajanony iny. Fa zao, toa misimisy ny tsaky e! Marina izany rasta a! Inona indray ary ity marina marina anareo ity ry zandry? Aza mampime koa nareo e! Ka le hoe tsy mitondra ray satroka ka! Zay fa lasa zay e! Oay, tena variana nampinono an'i Tojo kely teto fotsiny koa aho marina, nefa mbola tsy nitsena hariva akory. Hum. Aleo miala eto dia hiantso an'i Tiana dia amin'izay mba miaraka miantsena izay roa ka. Sady ny andro koa ity efa miha-hariva ihany. Tiana a! Tiana ô! Ahoana akia ry Mirina? Ndao akia ndry raha hiara-hiantsena amiko a! Fa angaha koa ndry mbola tsy avy niantsena ohatrin'ahy e? Andraso aho aloha hamidy trano aho dia manaraka an-dry e! Izay, izay fotsiny akia. Ary andao amin'izay ary e! Dia inona akia ny vaovao ry Mirana? Humm, tsy dia misy angaha akia ry Tiana a! Any amin-dry izao no mety misy. Zao akia, zao mbola mipetra-drery zao e! Tena efa mankaleo ahy mihitsy. Fa angaha akia ramose mbola tsy tonga? Sa ahoana? Nga misaraka? Holazaiko amin'i Mirana ary ve ny marina sa ahoana? Hum, matahotra aho ka. Tena marina. Aleo rangahy tsy tenenina fa tsy ho fantany eny ihany ve ny marina e. Odry, Fajo tsy miteny mihitsy akia ndry. Sa ve hoe efa maty ny vadin-dry e? Mamelà akia anà raha ohatra ka hoe mamoa fota-mandry a. Tsy izany akia fa izao a. Hum. Kay! Fa ahoana koa ary iny olona mandona be fotsiny iny? Aleo aloha akia mipetraka mihitsy fa tena fanina be aho. Hum. Mba mahalala fomba ramose fa nareo ve tsy nianatra? Tsy vitan'ny efa mandonto toa mbola tsy manao azafady ihany. Aleo hiverina eo hanaovako azy. Fa inona koa ary nahazo an'io e? Fa manja koa aloha ilay sipa iray be vava be teo iny e! Fa ohatran'ny tsy vaovao amiko nge ilay feony teo e! Eto aloha ky ndry mipetraka fa rehefa miverina eo iny an, dia ataontsika mahazo. Mbola aiza ihany koa aza andriana rangahy amin'izao mbola tsy miverina e. Manahy mafy mihitsy aho zany ka. Tena gôzy an zao. Hum! Inona akia ilay bandy teo ry Tinah a? Sady jereo nge ity paoziny e! Andro efa hariva io hono mbola manao madinesy ihany. Hitako ny tsy mahita. Hum! Ity manantona ity. Sady ireto koa misy biriky roa. Samy mitana iray avy tsika sy ndry a! Vesatana amin'ireto ny lohany fa tsy akijery tarehy aloha a! Ao ve ndry e? Eny akia. Vonona tsara izany an? Eh, vonona tsara akia za. Manisa telo tsika dia lasa ity. Isa, roa, telo! Ay! Zany koa ary ny fandroana e! Izao ny alehany rehefa tsy mahalala fomba ry anona. Ka, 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 tena tsy misangy ry tsipy reto le ty e! Jereo tsy maratra be mihitsy izany lohako izany. Tena maratra be mihitsy ilay olona marina. Matahotra indray aho izany ka. Nefa jerena i Mirana raha raha mba matahotra mihitsy aho. Izy ary tena tezitra be sady tsy misangy mihitsy. Oka ry kala tsy vany reto a. Ataovy tafatsangana eo raha tsy mahazo amiko tenisany. Kay. Marary ange hoa zany e! Oka akia izay ry Mirana a! Andao amin'izay tsapa fa je- jereo ange ity lohany e! Vaky rà be mihitsy. Izao akia ny sahazan'ny olona tsy mahalala fomba ohatran'itony a! Ary aleo amin'izay esorina any ity satroka ity hijerena an'izay tarehiny. Andao hamono ty handeha ry Mirana dia avy eo miverina fa mbola tsy afa-mihetsika eo anie io e. Ndao ako! Ary andraso akia ampiana farany amin'izay tsy miala eo izany io a! Zany indray ary ny fanampiny e! Ary mba andeha ho aiza koa ary jeneraly iny izany? Sady aleo mihitsy koa rangahy andeha ho any fa ty GPS ty ary mbola tsy voapitaka. Dia ataoko aiza indray re izany ty? Ndraso aloha fa hitako ny hevitra. Aleo apetaka amin'ity fiaran'ny jeneraly ity ty an. Ie, izay mihitsy mety. Ary tonga dia afinina avy hatrany ary e. Andao amin'izay akia hiverina sady hijery an'ilay tsy vanona iny a! Hum, fa nahazo koa aloha izy teo a! Ary ndry kay tena mamono be mihitsy a! Tsy nampoiziko hoe olona tsotra be ohatry ndry ilay vita hamono. Aza mampiomehy koa akia ndry fa tsy. Fa efa nitsangana akia ilay olona sady ohatry ny efa handeha anie izy izany e! Andraso antsoina. E! E! Ramose a! Andraso aloha e! Tena tsy fahiny amiko mihitsy izany feo izany e! Aleo rangahy andrasana dia hita eo a! Io akia ry Mirana fa miandry a! Malakilaky ndry a! Eny tokoa. Tsy maninona ve ramose? Oay! Toa indrina! Tena andriana marina! Fa ahoana izao e? Raha nampoiziko ianao iny, tsy nataonay ohatr'izao mihitsy ka. Fa maninona koa nefa ianao manao madinesy amin'ity andro efa amin'ny 6000 ity e? Oay, toa ity nasomirana. Oay, faly sahirana mahita anareo mirahavavy. Ao aloha raiso ny tanako fa tena reraka be ahy e. Tsy hitako marina izay atao. Raha ho lafo nareo a, efa vitaiko ohatran'izay. Tena mifona ry Ndrina e. Nareo koa ange tsy fantatra mihitsy ao anatin'ity capuchon sy madines be ity e. Jereo dia mbola imezan'i Ndry indray za. Ary mangina amin'izay moa akia Mirana a. Tsy fidiny anareo ange izao e. Mangina akia Malala. Andana mody dia antsoiko rehefa avy eo. Za mantsy mbola maika. Hein, ity ny volanareo dia vitanana jus a, dia gâteau, dia izay, dia tsitsitsio. Eny ary e. Dia aza ela miantso a. Ndao akia ry Tinah a. Hum, tena ohatry ny tsy te hijery an'i Rina mihitsy aho izany. Ah, ohatry ny hoe menatra be izany aho. Fa mbola aiza ihany koa ary Andina no mbola tsy tonga hatramin'izao e? Rasta, foana kely ahy mihitsy rangahy aloha ohatran'ny tsy. Calme calme zandry e! Efa tamy hono Liry e! Hitan'i Laza any efa ohatran'ny tonga mamoha vavahady an'izany izy. Fa maninona ity no ela be fa mbola taiza foana lahy? Ary fa ahoana koa ity loha lavaky be ity? Tena angaha tsy loza e! Fa ahoana? Ity le tonga dia zarao e! Avy eo tantaraiko anareo ny anton'izao ratrako izao. Sady mihinana ihany tsika no miresaka e! Ka henoy tsara a! Dia izay ry zalahy ny anton'io a! Tsy mihomehy loza lesy Ranjina mba kozy. Tsy anlaisany marina ny toerana ka inlaisany no miteny an'izany a! Fa raha tsy ny vadiko aloha iny efa notifiriko tamin'ity basy ity e! Dia ahoana marina lesy zany Ranjina ity lohany lavaky be ity kle! Angaha ity tena mafy be izy mazavavy a! Tsy maninona rasty io a! Hum! Makà vera dia andongy rangahy mba hifandom-bera kely e! Aiss marina izany! Feno daholo rangahy ny vera zalahy dia avy eto a! Tsinontsinona daholo e! Tsinontsinona re e! A! Dia samia mba velon'ny tena velon'aina soamantsara e! Tena efa ho lany ity rasta a! Sady tokony efa manomana tetik'ady amin'izay nge tsika e! He! Nareo zany koa rangaha ohatran'ny mamo sahady. Tsika rangahy efa ela niady e! An! Efa nomeko daholo ny tetika rehetra rehetra hoentintsika hanatanterahana an'io paikady Rarivo io. An! Aoriany amin'izay ireo dia omano ny saina sy ny vatana fa hiatrika ady a! Zay, tapitra, tsisy miteny intsony. Fa lasa aiza koa ary ny ekipa rehetra toa tsisy hita daholo e! Jeneraly koa ity hatramin'izao mbola tsy tonga foana. Hum! Zay, iny izy iny kay ka. Sady ohatran'ny reraka be koa izy izany e. Manaja mon général, ça va tsara ve ianao? Ah, ça va tsara sefo Rija. Fa hono va rangahy zalahy mbola tsisy tonga ato mihitsy e? Tena mbola tsisy tonga ry zareo a! Za koa nefa tokony efa hivoaka kely hitady sakafo any. Mahazo mandeha zay rehefa misy tonga eo ka! Sa ahoana hozy se? Marina izany ka! Sady inona koa moa no mahamaika ahy eo e? Fa havadika ny resaka ry sefo Rich a! Se tokoa ve hoa tsy mba hanambady mihitsy fa dia variana fotsiny ato e! Dia aiza ve rangahy dia amin'izay tsy mba mihetsiketsika ny amin'izany mihitsy nareo? Fa efa koa ary ny antony mahatonga anao manontany an'izany e! Tena marina mon général. Ahoana? Tohizo ny resak'i se e! Zao e! Ny tena marina zany mon général dia efa misy fofony ihany e! Fa mbola misy mission ataoko izay ato anatin'ity vondrona iray ity an! Dia vita izay zay vao mieritreritra an'izay hampiakatra azy e! Mission hono? Dia mission inona? Andraso aloha rangahy aloha dia ampiresahako eo. Fa inona ilay mission ry sefo a? Ary toa marina be izy izany. Te hanao aminy ok. Mission e! Fa aleo aloha anah rery ihany e! Ho hitanao eo foana izy rehefa vita. Lozako vetivety aloha ianao mon général fa efa reniko ry zalahy a. Hay mahazo mandresy de aza mijanona ela be any a. Voaray mon général. Fa maninona koa ary le ndrina be iny no tsy miantso akory? Sh! Mampanantena poakaty fotsiny. Humm! Za koa aloha tsy mahavita miantso e! Avelao any. Sa ve hoe manomana an'le anio alina iny izy dia tsy miantso? Eisy! Avelao rangahy ho any ka! Aleo mahandro vary dia matory ko inona koa moa ny azo atao eo. Aleo mitondra am-bavaka azy fotsiny dia izay. Ah zay le vadiko. Za ty tsy hay na ho faty na ho velona anio alina. Andriamanitra ô! Apetrako eo aminao ny ho avin'ireny vady aman-janako ireny. Anio alina koa mantsy no hanao an'ity asa ratsy ity. Arovy aho Tompo ô! Arovy ihany koa ny vadiko sy ny zanako. Mivady aminao koa aho Tompo fa raha velona soamantsara dia hanompo anao sy hanao ny asanao, eny hanao ny asanao andro aman'alina mihitsy. Amen. Hay tonga kosa e! Zao a, efa reo daholo ny ekipa dia ampiomano izy ireo. Za mantsy mbola hanomana ny fitaovana hoentiko anio ko. Nga ianao mon général tsy hody ny hoe hanomana ny fitaovana hoentinao e? Dia hoentinao aiza koa nefa le fitaovana? Oay marina, tena voateniko indray ilay zavatra ataoko le ty. Aleo rangahy mody hovahana haingana. Seko e! Hanomana ny fodiako aho rangahy fa diso kely fotsiny ny fiteniko teo a! Mihevitra mantsy ianao fa tsy hisy hahita mihitsy ny zavatra ataonao a! Hay ve izany e! Gaga kely fotsiny aho mantsy ka. Andao tsika zalahy andeha fa efa voaomana tsara daholo izay ny zavatra rehetra atao a! Ze olon-dratsy be be sainao tonga dia tifiro avy hatrany n'iza n'iza a! Hum, mahafahafa koa izany tenin'i Lery izany e! Faraparano amin'izay ry zalahy a! Nareo izany koa rangahy ohatran'ny jibandra. Efa amin'ny 6:30 minitra ange izao e! Efa lany io Randina a! Mety milamina fotsiny zalahy fa inona ary ty? Zao ary zalahy dia henoy tsara. Ah. Tonga ny ora izay ialako eto noho izany aoka isika samy mba hiray saina. An? Io ialahy io ry Mika. Matoa ialahy natao chef d'équipe an? Dia tokony hahafantatra tsara ny tokony hatao. An? Dia ireo ny ekipa samia mitondra. Mahaiza mifanaja. Dia mahazo miainga amin'izay nareo. Voaray Rasta. Mahazo matoky ny fahaizako tsara ianao ka. Raha mahakasika an'ireto ekipako ireto indray dia matoky an'azy aho e. Sady tsisy zavatra nampanaovinareo anay ka tsy ho vitanay mihitsy nge. Samia ry zalahy mitondra ny fitaovany dia andao hiala. Za koa rasta tena manaiky anao ah. Mbola tsy nisy mission nampanaovanao ka hoe mbola tsy vitanao zany. Fa ny toromarika omeko fotsiny ry zalahy dia zao. Hoe ahoana? Samia tsika miray saina fotsiny dia zay. Marina izany Randriana a. Zay zany e! An! Fa ilozantsika miresaka eto fotsiny nefa ny fotoana mandeha. Ireto no raiso ny fitaovana ry zalahy dia omena an'ireto nareo. Anampianareo an'ny efa any aminareo ireny. Dia mbola averiko foana foana fa miraisa saina nareo. Tsisy mission maivana zany ety a! Ty ngamba ny mission faratapony. Mahazo mandeha nareo! Za sy Randriana manaraka avy tafara amin'ny V8 e! An? Voaray zany lehibe fa za mihaona. Ary andao koa tsika sy ianao Randriana handeha amin'izay fa tsy maninona io lohanao io a! Hum, tsy maninona io ka! Sady vaky kely fotsiny ange io e! Andraso za hamoaka fiara dia inona zany no entintsika any e? To dia ataovy an'le fiara vitre fumée maintimainty V8 iny e! Voaray ary e! Vetivety aho. Tonga ihany ity le ora an! Aleo rangahy tonga dia miala alohan'ny jeneraly tsika e! Ny fiaranareo efa misy GPS dia tsisy atahorana mihitsy ny amin'izany. Ary andraso aloha hisafo ny birao an'ny jeneraly na efa lasa izy teo na mbola ao ka! Zao koa mantsy adinony nanidy ny birao fiasany an! Tena io matory be io marina izy! Lasa ho azona mihitsy e! Mon général! Manaja anao mon général! Voaza fa efa lasa zay a! Oay sy tena lalina izany, misaotra anao fa raha tsy teo se mbola teto foana za. Hum. Ary mba omeo ora kely hoe za se e. Fa angaha dia tena reraka be mihitsy mon général a! Efa 7 ora hariva anie zao e! Tena tsy fantatro marina fa kay ve androany nandraisako an'le karama be tena. Tena mangidihidy mihitsy zany ny tanako handray an'le manga be lety. Hay ve efa ny 7 ora hariva zao e! Andraso ary aloha hanidy birao aho e! Aa vetivety kely ny hanidiko ny birao fa nareo efa mahazo mandeha e! Mazotoa ianao mon général fa hiala izay a! Eny ry sefo Rija a! Mazoa azy e! Ianao ihany ny aza no alaiko anio hariva ka! Tapitapy mihitsy izany raolona. Eny mon général a! Misaotra e! Dia manantena zany za rahampitso a! Sady amin'izay koa mba mahazo grade e! Eny ary ko! Lasa indray aloha izany zay ko! Avohay ny fiara ry zalahy! Omen-dalana nareo dia bon sens e! Andao amin'izay andeha rasta fa efa ao nge ny fiara e! Nareo zany koa rangah ohatran'ny tsy rototra akory. Andao hiala hoa. Tsojo-jaonao koa Randriana a! Andao rangahy hiainga. Sady Ramika koa efa mandefa sms io. Fa tongava hono zareo. Atairo veloma ny fiara fa maika e! Ary aleo entiko mafy izy ity rasta. Fa hono hoa, efa nantsoinao ve général sa hono e? Tena andraso marina moa ho antsoina aloha fa tsy adinon'ny général iny koa nge Randriana ka saim-bola be e! Tena vitany mihitsy ny mamadika ny tena marina rehetra. Mpiara-miasa aminy ary io vitany. An? Izay mahafantatra ny zavatra ataony tonga dia vonoiny daholo e! Zany ve rasta? Ary zay zany no tsy nahitako an'i sefo Luc tao tsony e! Sady iny mihitsy le nitifitra antsika. Ssss! Hamotaka be koa eto zany le ty e! Zany eo an marina e! Ary andraso angaha aloha andefasako message fa tsy mandray finday mihitsy koa izany. Kay ve naneno taty findaiko ty lety e! Tena tsy henoko mihitsy. Za koa moa rangaha mandeha mafy loatra ka aiza moa no mba ho henoko le izy. Andraso hoe jereko. Hay message, message-n'i Rasta ty. Aleo rangaha tonga dia vakiana avy hatrany a! Io randriny fa mamaly e. Ka efa miala any hono izy. Somary misy embotaka kely hono ny lalana misy azy. Aza ho aiza eto ary ry zareo zany no mipetraka e. Antsoiko kely mihitsy aloha Rasta raha mikaka a. Aleo ataoko eto amin'ity maizimaizina ity ny fiara. Io rapito io anie ry zareo ry randriny e. Ary tsy aleo ve tonga dia miomana amin'izay tsika fa sao taraiky eto e. Sa ahoana? Marina izany Rasta. Ary andraso atoy kely ry zalahy e. Oh, c'est. Hariva indray ity ny andro. Aleo aloha mivavaka dia matory ka. Ny ankizy koa reto efa matory daholo. Ary aleo aloha handefa sms amin'i Tina. Aleo soratana na ho any na tsy ho any e. Zay kosa fa lasa ka. Hum. Iza moa mahalala na mbola tsy matory izy e? Fa iza koa ary ty mandefa sms amin'ny andro alina be ty? Andraso hoe ho jerena. Hum, mirana kay. Aleo vakiana fa mahasoa angamba ity e. Hum. Tena efa matory izay matoa tsy mamaly ka. Hi. Hay izany fa maneno ny findaiako. Ary mba manaiky kosa ko. Andraso valiako avy hatrany e. Izay izany akia dia samy mitondra am-bavaka anazy roalahy tsika, i Rasta sy Ndrina. Hum, mety izany ka. Ary aleo valiana farany ary ity e. Mba malaky koa Tiana zany mamaly sms ka. Tsy arako mihitsy ny mamaly azy. Ratsy vakiny ity dia tsy valiana intsony ka. Ok akia Mirana a! Soa ihany ary ndry fa mba nandefa sms anà, raha tsy izany resy tory teo aho. Tsy mba nahalala nitondra am-bavaka an'ireny maditra kelintsika ireny. Uhum. Inona ny message nalefany teo? Mampiomehy ahy koa mira an'izany ka. Lazainy fa maditra keliko irery indray hono. Ny tena marina aloha za tara tamin'i Randriana e. Aleo rangahy valiana any ity sady hivavaka amin'izay aho. Jereo. Vetivety izy dia nahavaly an'ilay message teo. Hum. Aleo tsy valiana intsony mihitsy fa tonga dia miondrika dia mivavaka e. Ahoana hono Randriana no teneniny teo a? Tsy misy inona ka. F'ireo manao gagola be ireo hono ny ekipan'ilay sefo Rija ho amin'ny général e. Dia ahoana izany tokony atao Rasta? Tsy tokony efa hiditra amin'izay ve tsika sa ahoana e? Ay ve, tsisy atahorana izany ireo stagiaire ireo raha izany. Ndao rangahy tonga dia hanatona an'i Rajeneraly e. Ndao arako. Tena maneno izany finday ako izany a. Mety eto akaiky eto ngamba général matoa maneno ity. Le GPS mantsy napetrako ato. Ie tena izy mihitsy hitondra io. Sady manova fitafy mihitsy kay izy izany a. Eh zara angaha mbola fetsy lavitra noho ianao e. Re hitako ireo amin'ny fiara ireo misy vy maintimainty. Ary iny koa kay rasta a! Fa tsy haiko hoe izy io miaraka aminy io. Eh Randriana! Oh! Zany ny fiara io mon général io amin'ny 206 io hitanareo ve? Ah, tompoko tsara ka. Ady izy dolo eo fa be ady a. Jereo fa tsy le fiara fitondrany isan'andro io entiny io e. Ngino moa? Ary zao, tonga dia omeo tompo daholo ny soldat e. Ah, tanjero fetsika fa zao de misy alarme koa io banky io. Ok Rasta, andraso omeko top ry zareo ary e. Ah, zay ka. De efa io manome top io randriana zalahy. Noho izany an, henoy tsara za. Ny dimy manantona ny varavarana rehefa mivoaha. De ny telo kosa miaraka aminay miditra ao. Tandremo ny fihetsika fa misy alarme io a. Ny dimy kosa manantona eo amin'ny fiara. Ny ambiny mi-couvre an'i lehibe fa izy no mamaha ny varavaran'ny banky. Io mampare zalahy. Ah, mahabe mihitsy nge zany soldat an'i Rasta zany e. Ah, de efa eo amin'ny varavarana io Rasta. Zao ry soldat-ko. Zao ry zalahy. Mahazo baiko daholo zay vao mitifitra a. Ary aleo aloha endrasana an'iny mihitsy ilay alarme ao anatiny ao fa mino aho fa tsy hitan'ny zalahy mihitsy io. Zay e! Eny kosa fa voavahan'ny rasta le varavarana e! Ary mba tadidy lery ihany le code nomeny le mpiasa amin'ny banky tao a! Aleo amin'izay rangaha hanatona etsy amin'ny soldat-n'ny rasta etsy a! Sady ireo koa anie mahay anazy daholo e! Sady manome toromarika an-jalahy ny hidirana ao fa tsy hay angamba ny miditra ao a! Sa ohatran'ny misy alarme zay manko ao? Ary inona koa ary itsy zavatra mirehidrehitra ao ambanin'ny fiarako itsy? An? Ary mahafantatra anazy daholo nge reto zany e! Jereo fa io manatona io sady ohatran'ny manome toromarika anie izy zany e! Ary avy eo aiza ary izy zany sa misy zavatra adino eo an'io ao anaty fiarako zany? Oay! Ohatran'ny miondrikondrika eo ambany fiara anie izy zany e! Sa ve mety hitany le GPS? Eh! Normal be zany fa mirehadrehatra mantsy io rehefa amin'ny alina. Shhh, tsy maninona ary angaha zany e. Avelao koa hitany ihany fa efa tratran'ny sandoka. Tena manaiky an'i Sefrika rangaha za. Hay nasian'i lery an'ity tato anatin'ny tato. Ha! Efa samy ho ratsy ihany dia miala tsiny ary Sefo Rija. Elah no mitady handrava ny fiainako eto, hein? Anah elah androany. Tss! Ze stagiaire avy eny etsy ny Eleman lah. Aleo tonga ary angaha dia alefasana sms i Rasta ao anatin'ny trano ao ary. O Randriana a! Randriana! Efa manampy ny soldat ao hono ra général a! Io, io ny sms nalefan'i Lily. Milamina zany e! Tsisy atahorana. Tsara kosa izany Rasta a! Ahoana izao Rasta no antsoina an'ireo nakaty e? Ilay sakaosy kay ka adino ao anaty fiara dia ahoana ary izany ny fomba anateran'ireny aty? Ny ora mantsy ity efa ho tapitra ihany a! Adiny iray sasany sisa tsika no mijanona ato dia izay. Aleo rangahy andefasako sms fotsiny général e! An! Tonga dia ahoroany daholo izay ao fa lasa. Any ary e! Ohatran'ny misy sms ange izany e! Hum, andraso hoe jerena. Ty marina. Hum, hum, hum. Za aloha ny zalahy. Zay olona tena mailaka be aminareo manatitra sakaosy amin'ny zalahy ao. Tandremo le teniko teo a. Efa manangona vola zany zareo matoa misy olona manatitra sakosy iny a! Miomàna amizay ry zalahy fa tsy maintsy hanitsaka na handona an'le alarme ao iny a! Tonga dia action avy hatrany vao maneno le alarme a! Iny Ramika Rasta fa tonga a! Tonga dia miotobo fa tsikariny izao hoe misy olona ato izao. Sady tsy hebotsebotra be nge lery izany e! Eh! Ramika a! Ahoana? Tanjemo io ambany tongotrao io fa sao voahitsaka eo ka haneno io alarme io a! Aza matahotra anie Rasta fa efa nikaosin'ny général anaty a! Hay toa dia somary misaoty kely ary. Opa! Ty an'ilay sakaosy dia malakilaky fa minitra sisa no isaina a! Aha! To dia ampio aho zay e! Ao ary e! Dia somary misaha kely aloha ianao ery akaiky an-dry Ndriny ery fa. Tandremo ihany koa nefa fa misy alarme. Zay efa maneno ny alarme ry zalahy a! Tonga dia action avy hatrany. Sasany miaraka amiko miditra ao dia sasany mijanona aty ivelany mihinana ny ambiny a! Tonga rangahy dia hidirako ao fa reo anie tsisy mahafantatra ahy na dia iray aza e! Sefo Rija ihany no fantany. Ary nareo aty ivelany a mihinana an'ireo stagiaires ireo. Alefa! Ty mihitsy ty général zalahy fa tonga dia tifiro a! Tonga dia tifiro avy hatrany. Ary aleo ny tongony mihitsy aloha no kendreko amin'izay tsy afa-mihetsika intsony io atsy. Inona ity? Ka! Tratran'ny tongony lery e! Tsy afaka intsony aho marina. Ary aleo anatonana sady esorina eny iny basy iny fa tsy. Aty ianao mon général a! Arrête aty iny basy iny. Sefo Rija, vitanao ve? Mbola hifankahita lety tsika e! Rehefa mpanao ratsy dia naman'ny fahavalo e! Ataoko tsapanao tsara izany hoe sefo Rija izany. Eo ianao aloha. Soldat, soldat! Oh, ahoana? Tonga dia hampinany zay miditra ao fa général io dia avizany e! Midira ato dia vonjeo zay fa tsisy mitondra basy tsony e! Tena feom-basy vahararaka ange ny ao ivelany ao zany e! Tonga dia mivoaha rasta a! Mitondra sakaosy iray ary tsika telo mitsam mitsoaka maka anaty fiara, haingana e! Taizo mandeha! Malakilaky nareo roalahy a! Ah! Zambinamita! Zelesia! Oa, zay le ty e! Tena vita koa rasta! Général koa io fa mitsitra be io. Ravika, ahoana lesy? Eto lesy ny fotoana farany ionantsika. Tena marina izany. Tonga ialahy dia mandana lesy mitsoaka. Dia ahoana ny rahalahy? Atsy amin'ny varavarana tsy maintsy ialahy mivoaka. Zay. Bon courage letsy ialahy. Bon courage. Raha tonga dia eo amin'ny fony mihitsy ve letsy no voatifitra? Tsy te hijery ahy letsy e. Mandria am-piadanana letsy rasta. Ok lesy Ndrinaky. Courage elah. Tonga dia hiala zany fa any ny ony e. Zay kosa fa tapitra kosa le tifitra vararaka be teo ka. Aleo amizay mivoaka ato. Ah! Mahavesatra be koa ty volo ty ka. Oay! Tena mbola misy polisy raika io. Ahoana re e? Aleo rangahy alaiko ny basin'ity polisy iray ity dia tifiriko any ity a. Isa, roa, telo, iny ialahy! Zay, aleo tonga dia velomina amin'izay ity fiara ity dia mitsoaka ka. Aleo milia faingana. Hay mbola misy velona raika hita ao a! Fa tsy maninona izany e! Fa le ekipako no mampalaheloko, esy mafy be rangahy. Mandriam-piadanana lesy ry zandry. Avia amin'izay ry Sdim Tsam a! Tonga dia batao avy hatrany jeneraly io dia any amin'ny hopitaly fa mbola velona io e! Io fatin-drasy ity tonga dia atsipazo anaty fiara ao fa tsy. Tonga dia apetrao eto ry zareo a! Ary tena voa mafy mihitsy izy izany a! Fa nareo izany le mifanandrina teo ireny e! Tena heno hatraty mihitsy anie ny feona basy avy any ireny e! Ie, tena zay mihitsy ireny. Ity olona ity izany sisa ny velona dia ianao. Ary tena grave mihitsy le dahalo eto amintsika a. Fa arahabaina aloha Rasefo a. Arahabaina fa tsy maty fo aman'aina ianao. Misaotra ry se a. Fa ahoana koa ary ireny poa-basy tamin'ny alina ireny? Aza hita ka. Hum, aleo amboarina ny fo e. Aleo aloha andeha hiantso an'i Mirana hiakatra hividy gazety mba hijerena an'ireny vaovao tamin'ny alina ireny. Mirana ô! Ahoana akia? Odry! Ary maninona akia ity ndry no mitomany a? Humm, mangina aloha e! Efa fantatro akia ny mampitomany an-dry eo a! Amboary aloha ny saina fa inona ary ity? Eny akia, andao hijery gazety aloha tsika sy ndry. Andao malaky ary e! Dia aoka moa izay e! Ity misy akaiky akia. Oay! Aza hitako. Andao hody aloha. Dia ho sanatria ve ho iray amin'izy roa lahy io maty io? Hum! Tinah vao nahita an'ilay lohateny tonga dia lasa nitsoaka. Ary lasa aiza ary izy teo? Aza hitako ka lasa adala iny. Vita ve dokotera? Ary efa nahatsiaro tena ve izy tao? Ie, vita ihany fa tena ny problème zao dia tapaka mihitsy ny tongony. Voatery tsy maintsy mitondra béquille zany izy ka. Sahaza anazy koa zany e! Zany ve dokotera? Ao bataina ary izy e! Ao ary e! Herintaona sahady izay no nitrangan'ireny zavatra ireny an! Dia dia nitondra takaitra mihitsy moa izany jeneraliko. Eny e! Sahaza an'azy koa aloha izany e! Ny olon-dratsy koa anie tsy maintsy mijinja an'izay asany e! Soa ihany ary fa mba tsy nigadrako. Raha olona ratsy saina aho izao an, nahavoakako daholo ny marina momba ny jeneraly rehetra. Sady ananako porofo mazava tsara mihitsy an! Nefa tsy mahasoa izany e! Ndraso hanantona fa eto daholo ny manamboninahitra rehetra ka! Sady io koa. Mankasitraka anao Sefo Rija a! Olona otranao zao mihitsy ny andrasan'ny firenena e! Tsy misy isaorana izany Jeneraly a! Zao koa nge ny tanjoko e! Ary tadidio le teniko anao iny hoe misy mission ataoko. Tadidiko tsara mihitsy iny ka! Fa zao e! Noho ny asa lehibe izay vitanao teto amin'ny toby an, dia io no omena anao fankasitrahana. Ka raiso amim-panajana Sefo Rija a! Mankasitraka indrindra mon Général. Miarabaina koa ianao tsy maty fo aman'aina. Misaotra ry se a! Faharoa manaraka an'izany dia mametraka ity mari-boninahitra ity ho anao izahay fa mendrika ny handray an'izany mihitsy ianao Sefo Rija a! Tena diso faly loatra aho mon Général. Tena tsy hitako izay hanehoako ny hafaliako sy havaliko anareo fa mankasitraka anareo manamboninahitra rehetra e! Ny hafatro farany dia hoe manaova ny marina hatrany ry stagiaire namako a! Fa aiza koa ary izany olona mandondona izany? Aleo hoe ho jerena a! Oay! Ndrina marina! Ianao ve io? Ie. Hay, tena tsy voatanako ny hafaliako. Tena ianao ve io e? Eny ry Mirana. Hoe tsapaiko mihitsy. Za ihany akia ity a. Tena ianao ve io e? Eny hoa. Za koa tena faly e. Tena faly e. Faly satria mbola nahita anao indray. Ndrina, fa taiza foana ianao nandritra izay herintaona izay e? Dia aiza Rasta? Alefa ho tantaraiko anao ary nataoko nandritra an'izay herintaona izay e. Dia izay izay akia ny zavatra nataoko tany a. Dia izao hitanao izao, velona aina soamatsara. Hay ve e! Dia ilay vola izany no nanamboaranao an'izany fiangonana izany? Eny akia rahavako a! Tena izay indrindra. Fa hono hoa e! Mba aiza hoa Tinah e? Nga tsy mampalahelo be mihitsy ny nahazo azy e! Fa naninona? Tsy tantiny ny naheno hoe maty Rasta dia niteraka aretim-po ho azy izany. Avy eo nefa izy tsy sitrana intsony e! Dia nitarika hatramin'ny fahafatesana mihitsy. Humm. Fa zao hoa ry Mirana Fa aiza daholo hoa ny ankizy? Ao re ry zareo fa za manahy ianao a! Sady salama tsara daholo. Ay. Ny tena tongavako manko dia haka anareo vady aman-janako. Izany ve? Ie. Tena faly be mihitsy ary Ndrina a! Tena hoe mamaly vavaka ilay Andriamanitra. Izany mihitsy. Iza moa no nahalala hoe dahalo no lasa niova fo? Ho lasa pasitera mihitsy moa izany e! Izao izany ilay hoe dahalo niova fo! Re na re teo, ny tantaran'ny ray mihaino mitondra ny lohateny hoe. Dahalo niova fo. Dahalo niova fo. Reto avy no namelona ny tantara. Nasandratra Jérôme no Général, Rado Arsène no Rasta, Jackie Randriamanantena no Dokotera, Océan no Sefo Rijy, Jocelyn no Mick, Eric Rovaniaina no Fandriana. Niaraka tamin'i Eline no Tina ary Nekena no Mirana. Nandray feo. Jocelyn. Manatontosa. Nasandratra Jérôme. Mandrindra Ratikina. Océan.